Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na Building Complexe Ampiflou. Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny le JT. Oh, double action, spray insecticide, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Nouveau Lifter Gloss de Maybelline New York. Optez pour des lèvres intensément hydratées, repulpées et hyper glossy grâce à une formule hydratante enrichie en acide hyaluronique. Beurre Montfleury, Manulcianoni le JT. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau Elsa Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Sabotsy 5 jona taona 2024 faly miarabanao mpanaraka ny fampalalam-baovao ny le JT indray ny tenako amin'ity androany ity manasanao ampanajana ihany koa anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany hireto ary hireo aloha teny vaovao. Ny aina ny fivahan'ny fihiboana mandritra ny farany herinandro nanomboka androany ponina ho an'ny faritra Analamanga amin'ny ankapobeny mbola somary nangingina ny toerana rehetra. Anokatra ny sistany amin'ny raisam-pireneny Frantsa manomboka ny 9 jona ho avy izao, sokajian'izy ireo anatin'ny loko 3 ny fivoaran'ny Covid-19 maneran-tany ka tafiditra ao anatin'ny sokajy faharoa, loko volomboasary Madagasikara. Nambaran'ny filohan'ny fikambanana mpikarakara dia eto Madagasikara androany sabotsy fa mila vita vaksiny avokoa ireo mpisehatra rehetra eo anivon'ny asa fizahan-tany, mialohan'ny iverenan'izy ireo handray ny asany teo aloha indray. Navory malianina mandidina ny 3 arivo ny famorim-bahoaka nataon'ny hetsika M5 tao Bamako omaly, fotoan'izay nararaotan'izy ireo nanehoana hevitra mikasika ny fanapahan-kevitry ny tafika frantsay. Isan'ireo arahinao ato anatin'ny fampalalam-baovao ny le JT avokoa ireny notany saina ireny fandeha ho atongotsika avy hatrany amin'ireo vaovao nisongadina tamin'ity androany ity. Ny ainan'ny fivoahana tamin'ny fihiboana rehefa farany herinandro nanomboka androany ny ponina eto amin'ny faritra Analamanga amin'ny ankapobeny mbola somary mangingina ny toerana rehetra koatra ny toerana ahitana tsena eto andrenivohitra izay nahitana olona maromaro miantsena sy miala voly mandehandeha ihany koa. Nisy fitohanan'ny fiara ihany koa tamin'ireny toerana ireny satria manararoatra ny fahafahany mivoaka ny trano amin'izao farany herinandro izao ny ankamaroan'ny olona nandrindra ny sary ary Stéphane rakoto malala. Mandeha mivoaka ny trano mitondra ny ankohonany miala voly, mivoaboaka miaraka amin'ny namana. Izany no tazana nataon'ny ankamaroan'ny olona teto andrenivohitra androany sabotsy. Ny hipoka isaky ny sabotsy sy alahady tao anatin'ny herinandro maromaro mantsy izay ny ponina Analamanga ka manararoatra ny fahafahana mivoaka indray nanomboka androany. Mba hoe tian'ny ankizy mba handeha zao hoe mba misakafo aty indray aloha fa tsy nakany an-trano mihitsy androany fa mba misakafo mba hivoaka aty amin'ny vily dia mety amin'izay ilay izy. Taona ity zany zao dia mandehandeha mitondra ankizy mandehandeha fa miala ohatrany hoe miala amin'ny mahazatra fa hatramin'izay tratran'ny confinement manaritra ilay fianakely hoe tsy miasa mitondra ankizy mandehandeha. Tsy fiovana be mihitsy. Ohatrany hoe libre zany, any tsy fiasana dia libre dia mivoaboaka daholo ny olona ohatra zany. Libre aloha amin'izao afaka mandeha mivoaka tsy mijano an-trano. Nefa koa nefa tsy hoe rehefa libre dia anao tsy hitandrina zany fa mila mitandrina foana na dia hoe tsy confinement intsony arany. Somary mbola nilamindamina ihany anefa ny ankamaroan'ireo toerana teto andrenivohitra. Ankoatra ireo toerana misy tsena izay nahitana fitohanan'ny fiara tsy toy ny sabotsy mahazatra talohan'ny fihiboana raha nambaran'ireo olona teny an-dalana tafarisaka taminay. Any ambony
embouteillage koa zany misy foana andavanandro misy foana fa zany hoe anatin'le confinement angamba dia mampitombo kely andavanandro fotsiny le izy zay fahitako anazy. Tena be mihitsy ny embouteillage androany par rapport tamin'ny mbola confinement sady mivoaka daholo koa ny olona amin'izao e. Somary nisy embouteillage aloha misy akarakaraky le quartier. Any sotro zao embouteillage be dia ity Analakely Soraty eny misy tsena ireny presque misy daholo. Samy nanambara kosa ireny olona nantaniana ireny fa namivaza ny fihibohana rehefa farany herinandro tahaka izao dia ilaina hatrany ny fitandrovana ny fahasalamana amin'ny fanajana ireo fepetra sakana rehetra iarovana amin'ny valin'aretina Covid-19 indrindra ihany koa amin'izao akatiky ny fety ny fahaleovantena izao. Fa mahakasika izay fepetra noraisina tamin'ny valin'aretina Covid-19 izay hatrany dia tafiditra tao anatin'ireo fepetra ara-pahasalamana no alefahana ny fahafahan'ireo toeram-pivavahana rehetra fiangonana sy moské miverina misokatra indray. Efa nisy ny trano fivavahana nisokatra androany sabotsy niezaka ny tandro ireo fihetsika sakana amin'ny fiparitahan'ny tsy mikaretina ireo tompon'andraikitra ireo vao hisokatra rahampitso ihany koa dia efa niroso tamin'ny fandaminana manokana sy ny fimakomanana androany. Zava-dehibe ho an'ireo fiangonana ny fanapahan-kevitra fanalalana ny fihibohana ho an'ireo faritra vitsivitsy voakasiky ny fiapetra entitra teo aloha. Androany ihany dia efa niverina nisokatra sy nandray mpivavaka tao amin'ireo fiangonana mitandrina ny andro sabotsy. Ho an'ny teto andrefanambojana ary manokana navitrika ireo mpivavaka. Niezaka nanaja ny fepetra antaky ny fanjakana mba hifanaraka amin'izay fiverenana misokatra izay ny tompon'andraikitry ny toeram-piangonana. Eto moa misy salina anankidimy lehibe dia hoe rosaka midabilio arakaraka ny habean'ilay toerana. Zay no niezahana ho ajaina zany hoe mihoatra ny zato aloha. Mihoatra ny zato fa le izy fotsiny hoe ezahana isak'ilay rosaka ny W zay. Ireo fiangonana manaja ny andro alahady kosa izany hoe ireo hisokatra rahampitso dia nanokana ny androany manontolo mba hanomanana. Tafiditra ao anatin'ny fandanian'ny fiangonana raha ny teto amin'ny FJKM Ambodiady manokana ny famendrahana ranom-panafody eo ihany koa ny fanasiana elanelana ny sezy hipetrahan'ireo mpino. Ankoatr'izay ireo fepetra hafa noraisiny. Androany sabotsy no mizara ny tapakila ahafahana miditra makao am-piangonana zany ny tompon'andraikitra dia mandray zany tapakila zany daholo na deko na nampandray na ny olona rehetrarehetra mba ahafahana manao ny fandaminana. Ny fon'ny olona zay tena resy lahatra ny fandray amin'Andriamanitra moa dia misokatra foana na manaona na manao ny fikatoanan'ny fiangonana fa saingy tena miavaka zany hoe tonga ao am-piangonana zany. Tsy mihoatra ny zato ny mpiangona fa alisahiran'ireo mpino tahaka ny manantsoa izay niandry fatratra ny fiverenan'ny fotoana ahafahana manatrika mivantana ny fotoam-pivavahana ny ampiangonana. Indrisa nefa fa tsy tafiditra tao anatin'ireo mahazo tapakila ho afaka anatrika ny fotoam-pivavahana maraina ny manantsoa. Zay zao trano dimy mianaka dia tike dimy no alaina satria olona dimy tike ray isaky ny olona ray. Tonga zao akatike amin'ny folo zao dia efa tapitra daholo ny tike na hatramin'ny miditra amin'ny folo dia lazaina hoe miditra amin'ny 2.5 zany. Ny fiangonana hono dia miditra amin'ny enina dia isaky ny adiny ray amin'ny enina, amin'ny fito, amin'ny valo, amin'ny sivy, amin'ny folo dia amin'ny 2.5 dia parapatapitry ny olona zany raha mbola misy miditra amin'ny 12 dia mbola misy tafiditra ihany koa. Na dia eo azy izay fahafahan'ny fiangonana rehetra miverina misokatra izay nanantitrantitra ny prefektura Antananarivo ny herinandro lasa teo fa andefasana mpitandro filaminana anaramaso ny fampanajana ireo fepetra sakana rehetra ka hiarany sazy ary mety ho tonga hatramin'ny fanakatonana vonjimaika ny fiangonana ny tsy fanajana ny fepetra napetraka. Fa efa manomboka tonga tsikelikely any amin'ireo faritra nandehanana ireo mpandeha niainga teto Andrenivohitra omaly andro voalohany sokafan'ny faritra mbola vitsivitsy ireo mpandeha tonga tao Toamasina manokana raha hoan'ny omaly ariva na eo aza ny hafaliany ireo mpandeha tamin'ny fisokafan'ny lalana dia nampitaraina ny akamaroan'izy ireo ny faharatsiany ny lalam-pirenena faharoa lalana izay vita ora 7 teo aloha saingy lasa adiny 10 amin'izao no hanaovana ny 1.300 kilometatra. Nanangona ny vaovao ny mpanao gazety Nahita ny antoerana mitatra amintsika kosa Rindra Tahiry sy Rivirina tekareo.
nanomboka ngadona tsikelikely tao Toamasina ho Malariva ireo mpandeha niala ny faritra Analamanga mpandesaka avy any amin'ny faritra hafa ny Katso tao Antananarivo no ny fikatona faritra ny ankamaroan'izy ireo. Faly saingy lahona ihany vao tonga satria nanatombo kokoa ny ora nanaovana ny 1,700 kilometatra raha ny fanamariana nataon'izy ireo. Ny lalam-pirenena faharoa izay tsy mitsahatra ny miapotika tato anatin'ny roataona farany. Tena mafy aloha satria karaha hoe an-tegna zao hoe olo avy Tamatavy tia andeha Tamatavy tavela an-tanin'olo akagny mafimafy ihany le mafimafy aloha sodran'Andriamanitra raha hoe misongatra talohan'ilay raratra dia ilay rarah milahatra. Eo amin'ny ampahan-dalana mampitohy Toamasina sy Brickaville ny tena ahitana izay fahasimbany lalana izay ary mampiferinay ireo mpamily. Avroen'ny fotoana anaovana ny alavirana teo aloha no lany. Ankoatran'ny fahatahorana ny mety ho fahasimbany fiarany, mampana mafy ireo mpamily sy tompona fiara mila mandeha amin'io ampahan-dalana io ihany koa ny mety hampirongatra ny asa ratsy fanararaotan'ireo jiolahy mpanakan-dalana. Zay mahita hoe tsy mba manisy fikarakarana an'ilay lalana amin'ilay ratsy. Dia n'ilay anao mba mezaka mameno tsara nefa an'ilay lalana ratsy mety hiteraka fahakiviana ihany. Efa taona teo eo zay raha momba ny lalana ny resahana tena mampijaly satria potika tanteraka ny lalana miala eo Antsapanana mandeha Tamatavy. Raha Tamatavy Antsapanana zany natao adiny 2 adiny 3 sasany zao izy adiny 5 adiny 4 tena potika tanteraka. Zao ary zao zay départ zao tsy fantatra hoe anala pitsipitsiny amin'ny automobile hoe satria misy lavaka tena lalana izy mety tsy fantatra hoe manala olona mihitsy. Marobe ihany koa ankilan'izay ireo nanao famandrihan-toerana hivoaka ny faritra Atsinanana raha ny zava-misy teny amin'ny fiantsonana saingy ampahany tamin'izy ireo ihany no lasa noho ny mbola fahavitsy ny fiara nanapa-kevitra ny hivoaka ny faritra Atsinanana raha ho an'ity andro voalohany ny sokafa ny lalam-pirenena rehetra ity. Fa manokatra ny sistany amin'ny raisam-pireneny Frantsa manomboka ny 6 jona ho avy izao no sokajian'izy ireo anatin'ny loko 3 ny fivoarany Covid-19 maneran-tany ka tafiditra ao anatin'ny sokajy faharoa loko volomboasary Madagasikara. Masivana vitsivitsy anefa no takiana amin'ny mpandeha ao anatin'izay dia ireo olona nahavita feno ny fatra roa amin'ny vaksiny nanao fitiliana PCR mialohan'ny hiangana ihany koa. Sokajian'i Frantsa 3 mazava tsara ny fivoaran'ny valanaretina Covid-19 maneran-tany. Voalohany amin'izany ireo firenena miloko maitso dia ireo firenena tsy atahorana intsony ny fiparitahan'ny valanaretina ary tsy ahitana variant ahina andripaka. Tafiditra ao anatin'ireo ny firenena Europeana sy ireo firenena tahaka ny Australie na Korea Atsimo. Misy ihany ny fepetra takian'i Frantsa amin'izy ireo. Ny sokajy faharoa kosa dia ny loko volomboasary, izany hoe ireo firenena mbola ahitana tranga vaovao isan'andro saingy andalam-pifehezana ary tsy mbola nahitana variant mampiaya. Tafiditra ao anatin'ireo i Madagasikara sy ireo firenena hafa nampiditra ny vaksiny AstraZeneca, Pfizer sy Moderna. Tsy manan-kery anefa ireo mpandeha tsy nahatontosa ny fatram-baksiny faharoa ho an'ireo vaksiny mila izany tahaka ny Covishield. Takiana amin'ireo firenena volomboasary ny antony voalaza ao anatin'ny masotsivana manokana petraka izy ireo ahafahana miditra ny tany frantsay. Torak'izany ihany koa ireo maniry ivahiny ao amin'ity sokajy faharoa ity ary ny fanaovana fitiliana PCR 2.70 ora mialohan'ny fiaingana. Ny sokajy fahatelo dia ny firenena miloko mena mbola hiparitany tsimokaretina ary ahitana trangana variant mahery vaika tahaka ny Inde, Afrika Atsimo sy firenena sasantsasany hafa. Manomboka amin'ny 6 jona izao no miatra ity fisokafan'ny sistany frantsay amin'ny raisam-pirenena ity. Fa vaovao mahakasika ny Covid-19 any ivelany kosa indray.
any Inde razana miisa 10 mahery eo no tsy nalainy fianakaviany noho ny fahatahorana ny ifindran'ny Covid-19 na noho ny tsy fananana fahefanana tanteraka ny fombafomba farany fanao amin'ny maty araka ny fomba indiana voatery nitady vahaolana ny fitondram-panjakana any antoerana ka nandray antanana ny fandoroana ireo fatin'olona lavy ny Covid-19 ireo. Ny fanjakana ihany koa no niantoka ny fandatsahana ireo laven'ny-paty tao amina renirano iray any Bangalore. Dans ces pots d'argile, laven'ny-paty sy sisa taolana tsy mahay andreo lavin'ny Covid-19 no ato anatin'ireto tanimanga miendrika fitoeram-boninkazo ireto. Manodidina ny 200 izy ireo. Razana izay tsy vita ny avany ny nakazy tany amin'ny tranopatin'ny hôpitaly nandritra ny fotoana nandripahan'ny Covid-19 tany antoerana. Ao ireo fianakaviana no trapasahiranana no ny amarony marary. Eo ihany koa nefa matahotra aka ny razana sao ifindrany ary ireo tsy manana fahefana intsony hikarakara ny fandorana ny fatin'ny avany. Ny fitondram-panjakana any antoerana no nandray antanana ny fandorana ireo razana tsy nisy naka ireo ary nanatanteraka ny fombafomba hindoista anaovam-beloma farany. Misy amin'ny fianakaviana anankiray izao mety hoe 2 na 3 sisa izy ireo no velona dia matahotra ireo mbola velona ireo akaty aminay sao mbola mindra amin'izy ireo ny lavenina ireo olona efa maty. les autorités de Bangalore. Tao amin'ny renirano iray ao Karnataka no nandetehana ireo sisan-davenina tsy nalainy havany ireo. I Inde izay nahitana trangam-pahafatesana manodidina ny 9 sira hetsy tao anatin'ny 2 volana monja nandritra ny fandalovan'ny Covid-19 onja faharoa. Hatreto dia mbola misedra fahasahiranana ny rafitra ara-pahasalamana any an-toerana ary mbola femby hatrany ireo toerana fandorana faty. Ho an'ny finondro zareo Hindu dia manampy ny fanahin'ny maty ho afaka amin'ny gejany ny fandetehana izany any anaty rano. Vaovao mahakasika ny fivoaran'ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara kosa indray miisa raika amby 10 no tranga vaovao voamarina tamin'ireo olona 3,900 nanaovana ny fitiliana ny valanaretina coronavirus teto Madagasikara ny 4 jona 2020. Olona 420 no tranga maneho fahasarotana amin'izao fotoana izao. Miisa 200 ireo olona sitrana somatsara teto Analamanga. Tsy nisy trangam-pahafatesana vaovao, mbola misy 520 ireo tranga vaovao voamarina fa mitondra ny valanaretina ary miisa 170 kosa no sitrana somatsara. Horaintsika manaraka izao kosa ity filazana avy amin'ny Banque FIB ny Madagasikara ity. Atraka ny voalazan-didim-panjakana larina 2020 220 nivoaka tamin'ny 20 novambra 2020 ny Banque FIB ny Madagasikara dia mampatsiahany besin'ny maro fa ny fifanakalozana ny vola nivoaka tamin'ny taona 2020 izay tsy manan-kery intsony nanoka tamin'ny 13 desambra 2020 dia azo atao eny amin'ny maso ivony BFM rehetra manerana ny nosy hatramin'ny 30 jona 2020. Tandremo mitovy sanda ny vola vaovao sy ny tranainy ifanakalozana. Maimaim-pona ny fifanakalozana vola eny amin'ny Banque FIB ny Madagasikara ary tsy mila takalo ny arabola na sarany na eo ampidirana izany na mandritra ny fanakalozan'ireo vola ireo. Ny olona rehetra manam-paniriana nakalo vola dia iangaviana mba hanantona avy hatrany ireo guichet any BFM voatondro amin'izany ary tsy hangataka olon-kafa hanao izany eo amin'ny toerana. Aza manaiky manakalo vola manolana na amin'ny toeran-kafa akoatra ny toerana voatokana amin'izany iarovana anao amin'ny vola sandoka na azo tamin'ny fomba tsy ara-dalàna. Tsotra ny fifanakalozana eny amin'ny BFM, entony karapanondronao ary fenoy ny taratasy natokana amin'izany. Ireto avy ny toerana misy ny maso ivon'ny Banque FIB ny Madagasikara manerana nosy, Ambatondrazaka, Antala, Antananarivo, Antsirabe, Atsiranana, Fianarantsoa, Mahajanga, Manakara, Maroantsetra, Miarinarivo, Morondava, Nosy-be, Sambava, Tolaniaro sy Toamasina ary Toliara.
Nambaran'ny filohan'ny fikambanana mpikarakara-dia eto Madagasikara androany fa mila vita vaksiny avokoa ireo mpisehatra rehetra eo anivony fizahantany mialoha ny iverenan'izy ireo mandray ny asany teo aloha indray ho fiarovana ny fahasalaman'izy ireo sy ny mpizahantany amin'ny vanaretina COVID-19 ao anatin'izao fisokafan'ny sistany anatiny izao sy ho fitsonjovana ny fisokafan'ny sidina avy any ivelany hitondra ireo mpizahantany eto an-toerana ihany koa fa indrindra mamerina indray ny toe-karena eo amin'ny sehatry ny fizahantany eto Madagasikara izay nikatona efa ho herintaona teo eo izay noho ny COVID-19 hatrany. Indrindra tsara ny Stefan Rakotomalala. Tokony ho vita vaksiny sy manaja ireo fepetra ara-pahasalamana hatramin'izay avokoa ireo mpisehatra rehetra eo anivon'ny fizahantany eto Madagasikara vao afaka handray ny asany hoy ny filohan'ny mpikarakara-dia. Tafiditra ao anatin'ny fepetra tsy maintsy ahafahana mandray ireo mpisahantany avy any ivelany izany satria izy ireny dia vita vaksiny avokoa vao afaka mivoaka any amin'ny faritra misy azy. Araka ilay resahana teo dia tafiditra ao anatin'ny fepetra ny fanaovana vaksiny ary ny tanjona dia ny hanenjehana anareo hoe mpisehatra rehetrarehetra dia tokony vita ao anatin'ny vaksiny ary tokony hanana n'ilay karatra ao anatin'ny fahavitana vaksiny satria ireny no passeport ozy izy ateo ho aseho amin'ireo mpiara-miasa. Izahay izao rehefa resaka mpiara-miasa aminay any ivelany dia tsy maintsy hiteny ny chauffeur, ny guide, ny rehetrarehetra zany mpifanerasera mpizahatany dia vita vaksiny ary hanaja ozy izy ateo any fepetra mba hahafahan'izy ireo mahatoky atsika satria tsika koa mahatoky andry zareo ireo. Anisany antony nandraisana ity fanapahan-kevitra ity ihany koa ny fisorohana ny mety hiverenan'ny tsy mikaretina coronavirus miparitaka indray amin'izao fisokafan'ny sistantsy kelikely izao fa indrindra hanarenana ny lafiny ara-ekônomika eo amin'ny sehatry ny asa fizahantany sy tsinjovana ireo mpisehatry ny fizahantany nijanona tamin'ny asa nefa herintaona mahery izay. Hitantsika fa ahafahantsika manokatra ny frontière mba hisian'ny fifampitokisana eo amin'ny zay olona ho tonga eto amintsika sy atsika vahoaka malagasy dia ny fanaovam-vaksiny no loharano ahafahantsika misitraka an'izay ary ahafahantsika manatanteraka koa ny fanokafana ampilamenana sy ampitoniana zay fanokafana ny sistantsika zay. Hitantsika ihany ao Anosibe amin'izao fotoana efa mavitrika be ny olona manao vaksiny amin'izao mba ho fanomanana an'izay fanokafana frontière zay. Dia natao ao anatin'ny paikady amin'ny fanokafana indray ny sistany ary ny fiverenan'ny asa indrindra satria mariako loatra fa efa herintaona mahery zao tsy hanasa ny olona avy eo amin'ny tourisme ary ny fandraisantsika ny mpizahantany indrindra moa zany ny avy any ivelany no tena hoe vokatra fahatongavan'ny ataoko hoe asa zany mahatonga ny asa mitondra ny asa zany ho an'ny orinasa rehetra zay tsy ny hôtely sy ny restaurant zay fantatritsika ihany fa hatrany amin'ny guide zay soloany teny Fédération nationale ny guide miaraka amiko eto daholo ny président ny groupement zao samy navita vaksiny avokoa mba hijoroana vavolombelona zany ao anatin'izay ezaka ataotsika zay. Nanamafy ihany koa ny talehan'ny OIT na ny vondrona iraisam-pirenena momba ny asa fa namela takaitra teo amin'ny sehatra asa rehetra mihitsy ny COVID-19 amin'izao fotoana izao manodidina ny 3 tapitrisa eo ireo olona very asa. Ny fanaovam-vaksiny ihany no hita fa vahaolana ahafahana manarina izany. Manohana hatrany ireo orinasa voninana tanteraka fanaovam-vaksiny araka izany ny OIT. Bon, comme vous le savez, d'abord moi-même j'ai été vacciné et j'en suis fier d'être vacciné parce que en me protégeant, je protège aussi les autres. L'OIT, et comme vous le savez aussi, l'OIT est tripartite, donc nous soutenons les travailleurs, le gouvernement et aussi les employeurs. Actuellement, la pandémie a fait beaucoup de victimes. Il y a plus de 3 millions de personnes qui ont perdu leur emploi et plein d'autres sont encore à la recherche du travail. Donc, la vaccination a fait sa preuve dans beaucoup de pays. Aux États-Unis, actuellement, les masques sont déjà tombés. Donc, tous ceux qui ont été vaccinés ont déjà laissé tomber leurs masques. Donc, ça veut dire quoi? Ça veut dire que la vaccination est quand même importante et ça fait ses preuves. Il faut y croire.
l'OIT, à travers le système des Nations Unies, soutient la vaccination. Et pour le faire, nous appuierons tout travailleur ou toute personne du gouvernement ou encore toute personne venant des entreprises qui veut se faire vacciner. On va lui faciliter la logistique. Nous sommes prêts à appuyer des pays, des équipes mobiles pour se déplacer dans les entreprises. L'essentiel est que la population soit vaccinée. Isan'ny nanatotosa fanaovana vaksiny androany ny teo anivon'ny CTM na ny Confédération du Tourisme de Madagascar notoana ny Ministera ny Fitaterana sy ny Fizahantany sy ny OIT ary ny OMS. Mbola tsy fantatra mazava kosa ireo olona rehetra izay misehatra eo anivon'ity fizahantany ity raha ho resy lahatra avokoa amin'izay fanaovam-baksiny izay. Hatreto mbola tsy nisy fanaovana ny fanambarana fa tsy antery ny fanaovam-baksiny fa safidy. Fa anatin'ny fanaraha-maso ara-teknika sy fanomanana ireo bus classe navoakan'ny commune Antananarivo renivohitra, tsy misy ny alalana zahoana miasa vaovao avoakana lisansa fa an'ireo efa miasa ankehitriny ihany no ampiasaina. Fiaraha-manodidina ny 10 no hanomboka hiasa alohan'ny 20 Jona. Araka ny fanazavan'ny talen'ny fitanterana eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra, Fenoaza Ariana sy Rivonizina Tekaleo no mitatra amintsika ny andendina izay. Tsy tratra ara-potoana ny fanombohan'ny fandehanan'ny bus classe teto Antananarivo renivohitra. Nisedra olana araka ny fanazavan'ny talen'ny fitanterana eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra izay tompon'ny tetikasa ny fanomanana ireo taxi be manara-penitra ireo. Tsy tratra ara-potoana ny pitsopitsony izay mifanaraka amin'ny fanambina petraka. Somary nanahirakirana kely ihany ny fanovana an'ireny fiara ireny oloana bus classe, zany hoe misy koa ao zany izay tsy maintsy ny aretan'ny coopérative amin'ny fanamboarana azy. Iarahantsika valala nefa ny situation teo mahakasika ny urgence sanitaire iny dia somary izay no natara kely ny mise en circulation le bus classe. Azao tsika efa iverina amin'ny laoniny mahakasika an'izay resaka urgence sanitaire izay dia iroso amin'izay zany tsika amin'ny mise en circulation le bus classe zay. Besahana zany alohan'ity 26 dia efa hisy ny mise en circulation voalohany ho an'ny bus classe. Taxi be tsotra teo aloha ihany no navadika ho bus classe ary tsy misy famoahana fahazondalana miasa vaovao fa ny teo aloha ihany no nampiasaina araka ny fanamariana sy fampatsahivana nataony tompona andraikitra. Ezahana afoezina ny fotoana lany amin'izay circuit alehan'izay fa miainga tsy maintsy miainga amin'ny cahier des charges ary miankina amin'ny cahier des charges teo aloha ihany satria tsika zany tsy nanokatra lisansa vaovao fa le lisansa taloha iny ihany no tetezamita makany amin'ny bus classe. Zany hoe raha hiditra bus classe ny olona anankiray zany ka manana fiara vaovao izy dia tsy maintsy any amin'ny coopérative no miainga le inscription amin'izay dia avy any amin'ny coopérative no mangataka mankaty amin'ny commune dia mandeha ny procédure rehetrarehetra tongavany amin'ny bus classe. Tamin'ny fiandohan'ny volana avril no nampahafantarina ampahibe maso ny bus classe na ny taxi be manara-penitra. Ny ben'ny tanàna Antananarivo nanatanteraka izany ary efa nanao andrana ihany koa. 500 ariary no napetraka ho sarandalana amin'ireto fitaovam-pitaterana manara-penitra ireto. Ivadika kely any amin'ny faritra Diana indray isika amin'ity vaovao manaraka ity, mbola manana olana amin'ny fifamezivezena sy ny famoam-bokatra ny any amin'ny faritra Diana vokatry ny faharatsian'ny lalana. Entina mahana izany sy mba hisian'ny fampandrosoana ny amin'iny faritra iny dia hanomboka tsy ho ela ny asa fanamboaran-dalana efa tonga any an-toerana. Ny anjaran'ny faritra Diana amin'ny parc d'engins izay ahitana fitaovana maro entina hanamboarana ny lalana rehetra manerana ny commune ao anatin'ny faritra. Rindran-tsara ny Stéphane Rakotomalala. Hanomboka tsy ho ela ny asa fanamboaran-dalana any amin'ny faritra Diana. Fantatra fa mbola misedra olana ny mponina any amin'iny faritra iny amin'ny fifamezivezena sy ny famoam-bokatra vokatry ny lalana ratsy. Tonga tamin'ny fiandohany ity herinandro ity ny parc d'engins anjaran'ny faritra Diana. Ahitana fitaovana fanamboaran-dalana maromaro toy ny chargeur sur pneu, tracteur à chaîne, niveleuse, compacteur vibrant ary ny citerne arroseuse. Hanamboarana ny lalana rehetra manerana ny commune. Ampiasainy
eny amin'ny commune izay sarodalana ivelan'ny commune eny an-tanàn-dehibe mba ahafahana magnamora ny fivezivezen'ny olo sy ny famoaham-bokatra. Mba ahafahana mampiasa ireo fitaovana ireo amin'ny ara-dalàna, hisy ekipa avy eo amin'ny faritra Diana eo amin'ny roben'ny tanàna isaky ny distrika hanamarina ny tena filan'ny commune tsirairay amin'izay asa fanamboaran-dalana izay. Dia tsy raha ataotao fatany ny fampiasana azy fa misy tetiky matipaika programme tsy maintsy apetraka amin'ny fampiasana azy. Ka ato agnatin'ny atoato zegny dia ho isy ekipan'ny faritra izay itety regny commune regny izaha zegny hoe ino aby ny filany commune tsiraikiraiky. Aorian'izany dia isy ihany koa ny ekipa teknika maritra ny laharam-pahamehana sy ny fomba hanatanterahana ny asa izay famizarana andraikitra amin'ireo solombavambahoaka sy ny lehiben'ny distrika any amin'ny faritra Diana alohan'ny tena niboahan'ny asa fanamboaran-dalana. Ho an'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray nahavory malianina manodidina ny 3,000 ny famorim-bahoaka nataony hetsika M5 tao Bamako Omaly. Ny M5 izay nivondronan'ireo hery-velona tsy nankasitraka ny fitondran'ny IBK ary nitondra hatrany amin'ny fanonganana ity filoha malianina teo aloha ity ny volana Aogositra 2024 mankalaza ny tsingeritaona voalohany nijoroan'ny M5 fotoana izay nanarautan'izy ireo nanehoana hevitra mikasika ny fanapahan-kevitry Frantsa izay nampitsahatra ny fampandriana tany ataony miaraka amin'ireo tafika malianina. Des centaines de partisans du mouvement d'opposition du 5 juin. Nahavory olona Amanarivo ny fihetsiketsehana nataony M5 ankalazana ny tsingeritaona voalohany sy ny hetsika raha ny fanambarana efa nataony colonel Assimi Goïta ny amin'ny fisokafany teteza mity izay tarihana dia nipitarika ny hetsika M5 Shogel Maïga no mety isahana ny toeran'ny praiminisitra Vonjimaiky andrapahatonga ny fifidianana amin'ny taona ho avy. Nararaotiny Maïga nandritra ny fandraisam-pitenenana ny fampisehoan'izy ireo ny fahavononana anaraka ny fepetra takiany vondrona iraisam-pirenena ahafahana manala ny sazy ho an'ny Mali taoriany fakana-kery ny fahefana 10 andro lasa izay. Na izany na tsy izany dia nanambary ity pitarika ny M5 ity fa vonina ifanometanana izy ireo raha toa tsy mifanohitra amin'ny tombontsoa sy ny foto-kevitra ijoroan'ny Mali ny fiara-miasa amin'ny iraisam-pirenena. Misy amin'ireo mpomba ny hetsika M5 ihany koa no nanome ny heviny mikasika ny fanapahan-kevitry Frantsa hampiato ny fiara-miasa ny tafika frantsay amin'ny Mali sy ny firenena mikambana amin'ny ady atao amin'ireo jihadiste. Si l'armée française veut partir. Raha te handeha ny tafika frantsay dia tsy maninona mihitsy mirary soa azy ireo. Raha te hanafika amin'ny Bamako ireo mpampirory dia avelao izy ho tonga eto. Ezaka izay hanohitra azy ireo amin'ny herinay ka amin'ny farany dia na resy zahay na mandresy. Jereo i Frantsa nozana ny Allemagne nanohatra izy ireo ary tafavoaka soamantsara isan'ireo mandroso indrindra ary izy amin'izao. Macron n'est que quelqu'un qui fait de la fanfaronnade. Teo deray ny Macron manana ny fiandrianany ny firenena malianina ka tsy Macron ary amin'ny 9 kilometatra miala amin'ny Marly ary no hanapa-kevitra no hoavin'ny vahoaka malianina. Malianina ihany no tompona andraikitra moaviny. Mizarazara ny hevitrireo mpikambana ao amin'ny hetsika M5 taorian'izay tery ankolaka nataony Frantsa amin'ny fanendrena praiminisitra sivily sy tsy fankasitrahana ny fanonganam-panjakana tao Mali izay. Ny M5 izay hatreto aloha dia manakaiky fomba fijery kokoa amin'ny colonel Assimi Goïta nitondra Vonjimaiky anteteza mita rehefa nanongana ny filoha sy ny praiminisitra teo aloha izay samy sivily avokoa. Communiqué de la Banque Fouibeni Madagascar. Conformément au décret numéro 2019-2135 du 26 novembre 2019, Banque Fouibeni Madagascar rappelle au public que les échanges des anciens billets de type 2003 et 2004, dont le cours légal a pris fin le 31 décembre 2019, s'effectuent encore auprès des guichets de BFM uniquement jusqu'au 30 juin 2021.
Attention, les valeurs des nouveaux et anciens billets sont identiques. Les échanges sont totalement gratuits. BFM ne demande aucune contrepartie financière ni frais de prestation pour les échanges des billets, que ce soit à l'entrée ou au guichet. Toute personne désirant échanger ses billets est invitée à se rendre elle-même directement au guichet de BFM, prévu à cet effet, sans demander à un intermédiaire de le faire à sa place. N'acceptez pas les échanges avec les tiers pour vous préserver des faux billets et ceux acquis de manière illicite. La modalité des échanges au guichet de BFM est simple. Munissez-vous d'une pièce d'identité et remplissez le formulaire mis à votre disposition. Les guichets de BFM sont situés à Ambatondrazaka, Antala, Antananarivo, Antsirabe, Antsiranana, Fianarantsoa, Mahajanga, Manakara, Maroantsetra, Miarinarivo, Morondava, Nosy, Sambava, Taolagnaro, Toamasina et Toliara. Izao kosa dia raha itsika ity lozam-pifamoivoizana ny tranga an'keo maraina ity. Ny tranga lozam-pifamoivoizana Mahatsiravina tamin'ny lalam-pirenena faha-efatra tao Andranomevava 20 kilometatra ny Maheva tanàna androany maraina. Raha ny fampitam-baovao nataon'ireo mpandeha dia fourgon sy fiara sprinter nitondra mpandeha no nifandona. Olona 3 no maty ka mpamily ny 2 ary mpandeha ny iray raha ny tatitra Vonjomaika. Fandehanana mafy no isan'ny tarika ity loza ity amin'izao fisokafan'ny faritra izao dia entanina ireo mpampiasa ny lalam-pirenena hitandro ny ainy sy ny mpandeha entiny amin'ny alalan'ny fandehanana mbory sy ny fanajana ny lalàn'ny fifamoivoizana. Entsika mamarana ny fampalalam-baovao tahaka ny mahazatra ary ity fampahafantarana ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso ity. Faritra Diana sy Sava dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro somary hafapana rapitso 120 hatramin'ny 130 degré Celsius ny maripana voavinavina. Ao amin'ny faritra Andrefana kosa indray tsy dia ifanalavitra tanteraka amin'izay ny toetry ny andro, ifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro eo anelanelany 20 hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana. Ho an'ny faritra ilany Atsinanana ahitana ny alaotra mangoro, Analanjorofo sy Atsinanana amin'ny ankabeny dia ho tsara ihany koa ny andro na dia hisy any aza ny andian-drahona matevina any amin'ireo faritra ireo 20 hatramin'ny 20 degré Celsius ny maripana. Ho an'ny faritra Avoatany ahitana Analamanga izay ho tsara ihany koa ny andro saingy somary angatsitsika dia tena ilatsaka tanteraka ny maripana ho an'ny faritra Vakinakaratra, Bongolava sy Itasy 9 degré Celsius ny ambany indrindra ao Antsirabe ao Ratoka 20 degré Celsius ny ambony indrindra any Bongolava izay anjombona tanteraka izay tontolo andro izay. Torak' izany ihany koa ny any Amoromanima Tsiatra ambony sy Iorombe dia anjombona aloha ny tontolo andro ny rahampitso alahady. Ny any Vadivavitovinany sy Atsimo Atsinanana kosa dia ahitana rotsakorana matevina. Ny maripana ambany indrindra ao Amoromaniro 20 degré Celsius, Ratoka 20 degré Celsius no ambony indrindra. Farany any amin'ny ilany atsimo andrefan'ny Madagasikara dia mbola hitohy aloha izany ny orana ho an'ny faritra Androiana izany tsy dia angatsika loatra ny antoerana. Ifandimby ny rahona sy ny masoandro any Menabe atsimo andrefana sy Anosy atsimo andrefana ihany koa izay arahana orana manify. Ny maripana ambony indrindra dia ao Menabe 30 degré Celsius. Dia izay indray ary no namarana ny fotoana niarahako taminao tato anatin'ny fampalalam-baovao ny Le JT tamin'ity androany ity ankasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany mbola mitohy ny fandarana eto amin'ny fahitalavitra Dreamina fa ny tena kosa mametraka ny mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray. Mirary farany herinandro mahafinaritra ho antsika rehetra ihany koa. Feno matomboko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul,
Une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Mobilier Design vous a présenté le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflou. Beurre Montfleury, manolotra anao ny Le JT. Oh, double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, nanolotra anao teo ny Le JT. Nouveau Lifter Gloss de Maybelline New York. Optez pour des lèvres intensément hydratées, repulpées et hyper glossy grâce à une formule hydratante enrichie en acide hyaluronique.